Και αναμενα χρονοκαθήτων ζωούς από τις μαρένες ζώα, την οσού ήταν τι να πάνε η αντιμέρα ντουλητή. Να πιάσουν να ρωτκούν η αντιμέρα ντουλ, να γουάνια, η έτσι τι είναι όπως είναι η ασυνατήρα ανακράει. Σούταν οι άνθρωποι ζωτία τάπτω μου είναι η σεσιόν, δεύτερη σεσιόν, ορτινέρ. Μίση είναι η ατοκούν ζαβατρά, ασαφάινε λούμ ζάνουε, είναι η φαντέα. Σα δεκρού ζάν λίζια, είναι ανώρα μου ζάν φαντέα είναι η σεσιόν γίνια, on l'a fini tout quoi procédure à une vita na ni na rentu c'est vita den faru tout quoi zato le pidia parce que caro tout pour dire bani il fa pressane jara na nareo amma pro ca c'est nareo ca ni fa yan ki amma pa a urpirne na malakase nareo ni tit c'est en sena zany a fa mba tsara yan ki no satria fatatra fa mety tsy ho votatara nareo na amin'ny tsipriany ho poetsy telo na efatra fa mapa olom-pirenenareo any koa zany no androany no tiany atao amin'nysena mba ieny hoe inona moa ny zavatra nieritreretina natao tato a amin'izay a maha olom-pirenenareo koa zany mba hifandraisantsika androany zay ngamba nataoko hoe savaranonando a ka dia voninahitra ao anay no manao an'izay ohatrany hoe tatitra ana izy nefa naroa mpikirakira gazety a pirikira vaovao tiako lazainy dia anareo mijereo inany azonareo atao a tena zany fa veriko nay mandeha mampaolom-pirenena anareo ihany keo a no tena anaovanay ile izy. Voalohany moa zany teto amin'ilay hoe nanahoana ny fandehan'ity session ty efatra amin'ny raha tadidinareo tsara ray volana maherikely zay a no nefa nilaza hoe mangingina satria nisy nanontany hoe ohatra ny tsisy nininy dia marina zany ozy a tena nangingina mihitsy nandritra fotoana maharitra satria inafa nyteny tamin'ny gouvernement ary ny tenako tamin'ny premier ministre mihitsy hoe premier ministre raha ny lalàna ne ka ny loi de finance sy ny loi organika ihany no première lecture izy ny fitenenana makany amin'ny assemblée fa azo atao tsara mampandanjalanja an'la lalàna zay tolodalàna ataonareo a dia dia mbazara ola izy amin'izay miparitaka ny asa tsy nanao an'izany ny fitondram-panjakana tsisy lalàna maminera an'izany fa fomba fahaizana miasa zany tsy nanao an'izany ny fitondram-panjakana fa dia nataony nakany assemblée nationale dory zay nieritreretiny zany a de nyvokany vokatr'izay de ataoko hoe ro andro tsy faranany session a no tonga daholy araka lay io ary lena iko izy izy fitenerana no tonga daholy ty lalàna rerarery tika natonga ny senateur ny resaka hoe a zay tsy boîte aux lettres raha fa tsy maintsy mandiniky zay satria raha tsapanareo a tena posesika be ilay izy ary misy lalàna lehibe ho anareo zao mame fotsiny a hoe tsy tafiditra ato anatin'ny programme anasa mihitsy tsony any le resaka momba ny communication satria vonjerina izy de retina ty tena mbola mila fakakevitra mbola mila zavatra maro samihafa de tsy nampidina satria zay tsy ohatra zany za tsy miteneniny hafa fa zay zany rehefa ohatra reny a de any le manjerena amin'ny hoe tony a ratification zany hoe volaindramitsika mazava tsara namboarany lala pony mangoky de natao zay ezaka maly fara zao zay anako fito zay tsy tao anatin'ny programma intsony a akoatra ny fahasora fahasarana satria ny zavatra ifandraisana tsinona avany amin'ny assemblée nationale zany hoe reto no ataonay dia amin'iny zay manamboatra programma maheno ndray zay raha androany nytenenina hoe reto no ataonay zany a session plénaire senapa-kevitra zay a ny pitso mahazo ndray zay tsy ataonay ndray le izy dia manova ndray zahay nefa dia farany teo ameko ohatra fotsiny nareo zao le resaka violence sur les genres iny laka misy ny andro hitareo tamin'ny gazety na zoma hoe ny laviny tsy nijereny tao amin'ny antemera pirenena la izy de rasorona tato tonga ndray zoma maraina maly de hoe ataonay ndray le izy fa nahazo baiko zay zay moa nyeny marina sa tsy marina tsy fantatray de iny aliva amy fito a tonga ty aminay nefa zatra lehibe reny fa noho ny fandaminana moa zany de nandany potona zany napahalinalina maly hoe tya tsy maintsy jereny tya fa iza moa tsy ho sensible am'izany ohatra meko anareo zany hoe ahoana fa mba rotoana zay ny anareo fa tao amin'ny gouvernement tena amin'ny tsy miangana ozy mbola tsy nisy ohatran'iny raha zavatra tokoa ny faneterena amin'ny tsy fahafahana mandinika fanahiniana ve zany sa tsy fanahiniana ianareo no mieritreritra zany hoe mety ve zany sa tsy mety zany a fa zay ny zava-misy a ianareo ry mba mahita to miovaova foana ny fandaharam-potoana satria noho zay zavatra zay hitra am'izay amin'ny zany noho izany zany maranako an'izay a dia misy fantarana tadisy atandrevaka de mety alaim-panahy ny olona hoe manao sakana ny sena
fa zay zany de mamaly mihitsy hoe a tsy boatoilette raha koa mety amisena mitovy any amin'ny assemblée national ihany zay tsy maintsy mba mijery ny antsipriany fa raha tsy zany a de lasa tsy miosy mihitsy zany lay asa parlementaire raha atao ho fananganatarana fa zay tsy maintsy afarany zay tsy manangatarana loi de finance ny tena nivoriana tamin'ity deuxième session ordinaire ity fantatrareo zany pararoaroko na tonga avantato zay ny tena marina tsy nampaninina zany fa de natao ihany lay izy ary efa nijejena fa voalazako iny fa tiako mba mafisina zao fotsiny aloha rehefa aveo mihitra amin'ny ao anatiny zany a ny fomba mampanao amin'izy zany de avany amin'ny assemblée nationale le izy a de manana 5 folo andro a ny ato amin'ny sénat mandinika le izy a de manapa-kevitra amin'le izy tonga tarakely le izy a fa nidinianay de ny antso intelo a ny ministera ny fitantanam-bola sy ny toekareny zahay ny fandinika commission de nanao ny commission plénière de rafeo ny anao misy ny assemblée plénière satria manapa-kevitra farany tena nidiniana zany le izy de nitondra ny amendement ny sénat mba meko anareo fotsy za tsy hiditra mitsipiriny fa nieritreritra zay atao amin'ny sénat fa ho avoakanay amangazety mihitsy reto le zavatra nalefanay tany raha misena mbola tsy azo nareo le izy fa za raiko roa telo fotsiny zany le hoe inona moa ny zavatra natonganay nanova voalohany indrindra aloha zany a mieritreritra zay fa tsy ampy mihitsy ny fangararana transparansa eo amin'le budget manahirana anay senatera zany mijery hoe misy ampahambola lehibe mily miliary eto amin'ny firenena tsy fantatra hoe inona any ampiasana azy fa atao provision antanina zany amin'ny atao inona ka ivolo io de hoe io a dia ho iteo ny ampiasana azy fa rakaraky ny programmany filoham-pirenena volam-bahoakany io izy izy ny senatera e tsy maninona io na ampiasaina amin'inona na ampiasaina amin'ina satria fanapaha-kevitra iny hoe hovidananao helicoptera io sa hovidanao tômôbila sa anamboaranao barage anatsarana ny vokatra safidin'ny mpanatanteraka zany fa hoe lazao ary le izy hoe inona nampiasana azy inona ny ampiasana le fonds souverain faharoa eo am'le resaka hoe tsy ampyny transparansa sy ny sincérité budgétaire satria zay le inteliny eo am'izay tsy nenti nahazo an'izay valiny zay mihitsy zany de hoe inona ary fonds souverain ekena fanao zany tsisy madiso an'izany tsikerery manao an'izany marina zay zay fotsiny vali tena angah tsikerery manao an'izany fa rehefa nanontaniana zany a ay zary a ny cadre satria io mila anatina cadre legal io aha mbola ho atao ny mbola ho ataonay ny fepetra sy ny lalàna momba an'io a fa atao ao aloha voly de o zay aha atao ve aloha le lalàna zay vao atao anareo any voly tsy nahazo valomo zany zay de tsy maintsy apetraka y amandemant zany tsy mety zany lafinara ekonomika am'izay fanotanina fototra napetraka ny senatera de hoe ahoana ny politika mpanjakana ny majinika ny tatsaha sy ny mpiasa miasa amin'ny ozinina sy ny orinasa mipetraka amin'ny fofotra eto amintsika ve zany no vesarana indray anyeto tsy aisy mandohetra izy a fa ireo ve zany no vesarana fa misy apahan'olona ato a amoraina daona zavatra rehetra meko ohatra nareo ny tatsaha amin'ny lalan'ny katsaka ny torto ary ny ble de nitataovana tva de fanazavana hoe a ny usinna ny ananio de ho zahay hoe tandremo a ny mpambolo zany na vary na katsaka na vomangana nina roa volana telo volana ihany izy a no mpivarotra fa rehefa aveo izy mpividy zay le atao hoe consommateur net izy rehefa aveo satria tsy ampy ny vokatra ka rehefa sinao n'io a ohatra ny raha makany ambatona zakiny ireo raha voatapitra ny le periodena collectiny de tatsano mandeha mividy vary zany mahatonga ny olona mitondra stock tampon miverina any ambatiny zaka de gagadolo ny olona satria iny mba mora rehefa av eo zany hoe tsy mahavita tena ara-tsakafo zany le tatsano fa lasa mpividy mpividy izy ka tsy marina ozy zay a le hevitra hoe aa io ne le entreprise no andohany io akoatrany hoe katsaka zany zay natongavan'ny impo teto a katsaka zany miditra enimpolo isan-jato maherikely amin'ny fanamboarana ny provandy dikany zany hiakatra zany vidin'ny provandy hiakatra zany vidin'ny akovy ny gisasy nefa io mba fiera am'le hoe acycle court a mba tena mandehabeto amintsika de lafinay zany zany hoe mba tsy mety le politika indrindraindrindra fa tsy fantatra hoe atao inona lay vesatra atao eto am'reto lay fantatrtsika fa any misy mahatra indrindra eto amin'ny firenentsika any nalefa ny fanjakana ny hetra na ny tva moa tsy impo akory a dia tsy mety tamin'ny senatera zany hoe mba mila renina kosy zany e de mifoananay hoe asory
ireo TVA amin'ny hoe produit vivrier ireo a fa ampiakatra ampidina indray faripiainana efa mahatry zany satria dia hitany eto amin'ny exposé de motif hoe concessionnaire mpanafatra tômôbila mpivarotra tômôbila lafo vidy ireo ilainy zany a tanàna mba mieritreritra ny androso sika ilaina ny tômôbila fa namena tombon-dahany ireo hoe ianareo rehefa manafatra tômôbila tompoko a dia tsy mandony abatsiarana anareo raha tsy efa lafinareo ny tômôbila ho zay ny amazinga zay hoe maty manefa rehefa lafinareo zany io zay nareo vao mandoa ny abatsiranana sy ny manodididina zany tsy ny ekena senateur zany io fa manina kosa ny atao an'zany e tsy aloha ary vely mba olona kely manangana ataoko hoe ny manao mpanao voro manafatra materiel ny mpanao iaorta manafatra frigony mba atao an'zany mba azo bahana izy satria tsy manana trésorie izy fa de fa manina le mpanafatra tômôbila concessionnaire za tsy miady amireo ny senateur a fa le zavatra eto amin'ny firenena mihitsy zany fa inona ny hevitry ny fanjakana e fa izy anao ame tombon-dahany fotsiny eto amin'ity firenentika ireo zany de hoe averiko ny mandeha rehefa mahalafo ianareo tompo zay anatin'le texte de am'izay ianareo a vao mandoa ny aby nefa nilan'izay resahana fa hoe mba apresiana ny olona anao exportation iny tonga de nytotavana indray hoe tonga de ame anaovana 2% anareo a voalohany embarquement amin'ny valeuran'ny facturation anareo nefa atsy ianao le mampiditra importation amenao fahalalahana inona ny tiany fanjakana atao de tsy maintsy zay a anaovan'izany eo amin'ny ilanana karahay mety manaitra antsika hoe ny gazy tokoa ohatra indray mariny zany a tena ny tiafa n'la politika hoe oralahy ny azo atsika taranaka eto amin'ity firenentsika ity raha mbola mitoy a zao fanombanany ala zao sa tsy misy politika io hoe inona ny fomba hoentin'ny fanjakana hoentsika olopirenena rehetra andresenanio anisan'izany tokoa ny fampirisihana ny olona tsika manakavy ampiasany gaza rindy a tsy ilaina aly tena tsara le hevitra fa nanahirana mieritreritra azy de zao tonga de amin'ny premier janvier zao zany miala ny TVA ao amin'ny gaza firisan-jatony malagasika zao mampiasa gaza ary inona le politika ny tena angezabe inona ny politika petraka miaraka amin'le orinasa zay presque monopôly privé to amintsika inona ny politika apetraka ao amin'ilay le izy hoe aa hitanareo fa rehefa maka ny fepetra io tsika androany tsika zany miaritra 60 milliards io ngamba miala am'izay a miaritra tsika fa tia ny dingana ale atsika inona ny ezaka ataon'ny orinasa io mba hanapariana namorana ny fanjakana no nanao ny ezaka fa tsy mahita mihitsy ianao le orinasa de izara fotsiny bonbon de gaz na anao an'le fatana kely sisisisisisa manapariana an'iny tsisy a zany fa tonga de hoe aa alatsorona zany ihany anao anontanina ny ministera eo inona reny politika ambadika zay satria politika maharitra koa zany o zany a tsisy indicateur tsy azo atao zany satria ianao manala lasa mieritreritra ny olona mena tombon-dahany fotsiny le orinasa zay presque privé fahatelo mety manaitra anareo atao amin'ny débat de hoe le resaka ami'y savony iny de mbola mitovy am'izay ihany mety marina zany raha androany fotsiny jerenao de hoe aloha manafatra an'le bondiova any an-dafy sady tsy de mahaloto loatra iny sinsisa produit chimie fini iny a afangaro kely de efa lasa savony zay ny tsotra fa azadimo tsika ny hoe manana plantation be dabe ta madagasikara e adala ve ny olona tamin'ny fotoanandro satria manantanyny be dabe tsika no nanao an'ireny souvenir ny any amin'ny coco any amin'ny elaka any misy presque maty daholy satria moramora ao amin'ny olona manafatra zavatra ilaina any ivelany a ho ampiasaina ho akory toy izay a mamokatra azy eto anatiny raha tsy isika mitahany zany fa maty ny androany fotsiny hoe aa io ny moramora ko no azahoana tombo ny aingana kokoa de ho zay sena hoe aa kosa e aleo kosa tsy zany ny fomba atao fa alao araky ny politika apetraka reo hoe apresiana ny fivarotanentana any ivelany arak'izay azo atao de mba arovana ny ato anatiny de tsy mitrobona zany le politika satria zay ny resana amin'ny exposé de motif nefa jerenao aty amin'ilay fanatanterahana azy a tsy mifalotso de ho zay avereno satria ny fitondram-panjakana ny gouvernement fa nyteny hoe aloha atao reo polisan-jato inona ary zany naresy lahatra azy fotsiny tao anatin'ny 5 andro hoe aloha averina ary indray nefa izy ary amin'ny exposé de motif milaza an'la politika globaly ny fanjakana hoe apresiana mba tsy ampitongilana ny balance commercial tsika sy ny balance de paiement tsika de apresiana miafa atao anatiny amokatra asa sy ampiasa ny akora eto amintsika mbola tsy ampy a satria tsy afaka mifaninana tsika raha tsy mba tsy mbinina ireo olona zay miezaka mamorona asa eto amintsika ireo
Zay ny anatin'ny akoatran'izay zany lazaiko hoe sincérité budgétaire dia farany a ny momba ny sena averina fantatra reo foana iny raha ny lalàna zany ny jerena dia tsy maintsy manao révision constitution aloha vo afaka mandravana sena efa voalaza tamin'ny telo taona sy efatona lasa mieritreritra fa nysareo fa hoe ny fitondram-panjakana zany hoe loi organika ny atao loi organika ny tsy ambony noho ny constitution e constitution milaza fa mandeha impératif kanefa anatin'ny budget identité mihitsy ministre de finance hoe ataovyny raisy machine calculer nareo a nareo ve tsy mahay mampiasa machine calculer fa hitanareo nefa hoan'ny senatera valo ambin'ny folo io de ho zay hoe anticonstitutionnel anie zany ty aminareo ty e aiza ny lalàna efa miova angany constitution antsika no zany ny anaovanao ankajy ny kajy any hoe miala avy eo am'izay zay zava-misy e ianao ve zao de anao an'iny iny ty izy tsy misy lalàna tena fehany zany fa ataoko hoe zatra lôjika ihany zany anao ny budget ve ianao de eritreritra hoe ohatra misy dimy amby roapolo ministère roa amby roapolo angamby izy zao de zay ny anaovanao budget fa tsy hoe any mois de mars ianao mieritreritra fa foananao ny ministère anakitelo de androany ianao zany de efa anao budget hoe aa ohatra nefa tsisy tsony zany le ministère anakitelo tsy lozika zany a aminay aloha adhevitra zany betabe tato a mba hifandresy lahatra zay farany tena farany am'izay ny anina de le resaka jirama asorona ny subvention ny jirama mety ho tsara zany fa ho zay am'izao fahaseranany zao ve inona ary zany le politika fanjakana ahoany itrosabean'ny jirama io ahoany ty tsy fahampiana am'y jirama irahantsika miainy ty ny tapaka anjero tapaka ny rano sisisisisisy hoe fanainina akory fa misy tsy mety ahoana fitantananao am'y jirama e misy ny redressement ony fa raha asoronao zany rapitso le fanampiana ny jirama zay tokony ho araha maso kosa aloha fampiasana azy tsisy mandahany zany fa raha soronao io premier janvier na ianao tonga de mpakatra farafaratsy ny facture o vérité de prix na ianao zany a manao ny fomba hafa reo capitaliseanao ve izy privatiseanao ve ny jirama satria inona ary ny vola vaovao hiditra amin'ny jirama amin'ny fomba hoana raha tsy ny fanjakana malagasy na mitrosa na vola ato anatiny a no entina mameno an'izany satria manao politika sosialy ntsika raha mamokatra hoe ariary zato zany amin'ny karahan'ny jirama de o zy ny fanjakana hoe ataovy telonjato le izy ary fa mila izy any andony elanelany nefa le subvention asoronao de o zy ny sénateur hoe sao de mampprivatise anareo ary ny jirama raha nahazo valiny tami'izany zay a de nangina hoe zay zany ny politika nefa zay de manahky hoe anakorotana fireneny zany a sy nahazo valiny zay de ataonay amanaty amandema hoe avereno aloha fa arao maso tsara satria misy zavatra tsy mandeha koa amin'ny jirama matoa ny vitsy nikitra nyrery zay ngamba ry namana isany ataoko hoe ny anany farany tena farany am'izay le alina hoe naninona no alina be fa nisinina tonga teto aminay tamin'ny enina riva lay zay zany efa le amandema de tonga tamin'ny enina riva le avany lay loise finance zany a naveriny assemblée nationale hoe aa hitanay le amandema anareo fa lavinay a fa zay miverina am'le anay ihany ny azo moa ny amandema metiny de hoe ampidino folo isanjato a le pondion zay amin'io a araky lazaiko anareo teo a mbola misy dossier anakefatra zay efa nalahatra efa tonga ny olona iadresaka aminay ary iny raha zay ny procédure tsy maintsy mbola miverina indray commission plénière zay vo assemblée plénière de ho averina any amin'ny assemblée zay fafoa tsy nagaka mihitsy ampiraiky ambe folo maherikely ngambo zay alina vo navita n'lay anara fanapa-kevitra tata rehefa vita le assemblée plénière zany de hoe naverina indray zany lay ireo ny esahako anareo teo le amandement sy misy ny recommandation ohatra ny esahako anareo teo fa dimy kely hoe le resaka régime suspensif mantsy ny ilazana azy zany am'le hoe rehefa maty manefa rehefa lafinareo ny tômôbila be anareo a zay nareo vo mandovolo régime suspensif iny a domaine réglementaire iny fa tsy domaine de la loi zany hoe tsy azonay zany manao an'iny amandement fa recommandation amin'ny fanjakana hoe mba tsy mety io e itsokely zay de naverinay tonga tany a nesianay vivavy miraiky ambin'ny folo sasa maherikely toko hoe ambombin'ny folo alalatsaka fefana izy any tonga ao de natositosiky ny maramily ato fa azo mihitra tsolonareo de gaka ihany zany zay na eny hoe dry fa maninona ary zany satria miantso zareo zay ne tsy tafiditra tsony ny antso amihitsy ny présidenty ny assemblée nationale tamin'ny raiky ambin'ny folo alina teo to izy a madame présidente eninao zany akony zany fa ao anatin'ny session mihitsy zay a manapa-kevitra aminy raiky ambin'ny folo alina zay
fa milefa koa an'ilay izy raha vao vita. Satria tsy maintsy nihita malita amin'ny roa ambin'ny folo alina tapitra ilay impolo alina, zay ny lalàna zay. Dia inona ilay politikaina atao? Fa maninona ny sakana na tsy ny raisina ilay avy aty dia nilazaina hoe tsy tonga ansena. Ary mihitanahitanareo rehefa satria nalain'ny olona sarotsy inona ilay izy hoe fa mihinana atositosika amin'ny verinaolo ity. Na dia ilay fomba n'ilay maramila fotsiny ary nanosika an'ilay madama tonga ty hoe esena mba tiako hamafisy am'izay hoe fa inona vo eo zay miresaka lalàna momba ny fiarovana amin'ny violence amin'y le genre zany. Dia na inona inona dia miteny moa zany lay maramila anakiray hoe tsy zany nanosika anao fa le officier. Tena mariny iny a. Dia nilazaina am'izay zany rehefa avy eo tsy tonga ansena e, inona ny atrehitra amin'ilay tsy tonga ansena. Misy tsy inany amin'ny resaka any amin'ny constitution any hoe rehefa tsy miteny ny ao amin'ny parlementaire dia ohatrany nanaiky. Zay ve zany ny eritretina? Efa voaprofy tato fa nanao ny fomba parlementaire zay andaniana nanyolona ny hevitra voaprofy fa nanaritra an'ilay izy zay. Ary zao koa tsy maintsy ahitsy iny a fa deuxième lecture daholy tapitra eo loi de finance fa tokony acte administratif fotsiny zany hoe raisin'ny assemblée fotsiny iny a dia gouvernement mamoaka azy a par ordonnance fa tsy hitsy ohatran'ny lalàna tsotra hoe famezivezy eo na injato na impiry a zay vao manapa-kevitra. Dia zay ny magaga anay satria mba mihaino vaovao zay de hoe tsy tonga hoe ah zay tsy sakana mihitsy a fa zay le zavatra mitranga alina. Ary zay a dia hidenonsena mihitsy hoe fa maninona manao an'izany tsika e. De andeha marita amin'ny roa ambin'ny folo alina moa zany a dia niaraka nanao clôture ny rehetrarehetra. Zay angamba no tiako mba hifampizarana amintsika amintsika mozy averina mandeha ny teniko sady misadresy a aminareo mampanao gazety anareo a amaolo pirenena anareo any koa mba afahanareo mandinika na ho anareo fotsiny ary afaka matompo nareo raha tsy matompo fa inona moa ny antony ho tombontsoa ty maheno any mandanga asiany reo inona moa ny tombontsoa andinganay am'izany raha zany zavatra voako anay zany a ary ozy izy nyfitenenana moa hoe zay vérifie vérifie aby zany azonareo amarinina zany a raha ohatra hoe ah zao ny tenin'ny président efa tia ny zavatra mitranga ataoko akasitraka raha azoko tsara zany efa nazavana. Deuxième lecture en assemblée no tazomina zareo assemblée tamin'ilay loi de finance tsy voarainy deuxième lecture anareo zany hoe lany iny zany a any ve dia ny sena ve zany manan-kevitry ny ametraka fitoriana sa hoe amin'ny orikety ndray zay hoe mba andray anyy procédure ka iny olazaa manaraka fa zay efa nazaraka mampibakony teo verina any aminy iny dia anjarany fotsiny miteny zaravalaka iny tsy misy an'ilay hoe izy ny tokoteny farany zay lalàna momba loi de finance fa rehefa tsy nitovy zany ny hevitra samy mitondra amandement hitapitra le samy namaky indro dia tsisy mamaly tsony zay a nanaovana an'le hoe avoakan'ny mpanjakana par ordonnance io zay ny mampasamihafa an'le izy zay mampasamihafa azy karaha maly zany afeokony mandeha fa na terinay tany le izy mamafisiko zay any ngamba ny gny ny senano mety hitory anazy manokana zay satria maninona ny atositosy loatran'iny le olona zay ve zao ato dia ndeha teny maramila anay hoe rahafa miditra eo dia atseo ivoaka any mba tsy nahita an'izany nareo tato samy manana fitondratenany io ndrepatao filohan'ny sena maly a tamin'ny raika amin'ny folo sasany alina zany anambara ny filohan'ny antenimerana firenena fa hoe nyfampiansa telefony nanareo nyfatana tamin'ny rnm hoe zany de hoe amin'ny raika amin'ny folo sasany ho nareo niteniny hoe tonga atya ny loi de finance io de miandro zareo fa amin'ny roa folora latsaka roa folo minitra vao tonga atya ilay izy resaka fotoana zany zay zany le cinéma zay e raha mananynareo ny zatra navoaka teo de zay zany le cinéma fampiresaka zay fa zany nafa nilaza satria fantatra efa nilazanle izy izy niteneniko raha tsy niteny izy de tsy niteny aho hoe fampiresaka zay menata miantso a izy de hoe zany madame présidente eninao am'izany fa mbola anatin'ny session plenaire zahay anapa-kevitra zay io a anangatanana hoe inona fanapa-kevitra fa raha vao vita io ndraiky amin'ny folo alina tamin'izay raha vao vita io a dia alefako any aminareo vita le izy tamindraiky amin'ny folo sasany latsaka kely teo dia tonga dia nandeha manosony teo a dia tonga dia nandeha tany le izy tsy tarany tamin'ny roa ambin'ny folo a azo amafisiny zay azo amarinina ny tiako lazay tsy tarany tamin'ny roa ambin'ny folo zany io mbola anatin'ny dele legalina zany fa eo ny hoe inona le cinéma satria mieritreritra le olona hoe rehefa tara zany dia
tsy marina zany lazay fotsiny amin'ny fisy na tsy marina zany fa aloha tsy fanao an'izany fa marina velondray mandeha dia miantso izy hoe mba aiza izy présidenty ozy hoe zay ny madame la présidenty fa fantatrao tsara fa androany zay voalefanareo andila lana anaky fito sivy mola izy fa roa tsy tanay tsoa zay anaovana azy mbola nanao an'iny zahay a zay zay vo andinika lay zavatra naverinareo tamin'ny eninarivo ohatrany olona rehetrarehetra tsy afaka manitatra fotoana fa tsy maintsy anao no mandamina an'ilay izy tao raha satro dia naverina tamin'ny folona tamin'ny sivy alina fa mbola tsy vita n'la izy nytsy anah mbola ny ady hevitra fa nga kosa moa zay averinay mandeha dia hoe ohatrany batolety raha ke hoe atsofoka ao dia alainareo fotsiny rehefa av eo pli fermé tsy maintsy mbola miady hevitra zay ary aza diny tsara fa ato any hoe tsy azo velona daholy mbola nisy ady hevitra be dabe misy miteny hoe andao rejetena bloky am'izay io e misy miteny hoe orzala aloha tsika andevitra fa to diady mambato ve fefa hitany ataon'la fanjakana am'izao fotoana zao misy miteny hoe andao tsika hitanan'ireo hevitritsika ireo a fa raha sotra ny zaza kilonjaza hoe marytsika miteny hoe zao de androanytsika hoe asorinay ary le mandemanay efa mba fanazavaiko taminareo teo zany le mandema hoe inona ny tena fototry fotoran'ilay tsy anekenay any artikla satsasanto anatiny anaky fito teo ny novanay mbola ady hevitra zany nandrindry atsasakady maherikely fa ny présidency anah tsy afaka anao mihitsy hoe afa tapaka ny hevitritsika fa angakaignanareo tsy fanao zany tsy azonao atao mihitsy ny olona misyanso plenera hoe oka zay mba miteny fotsiny ahy amiloana hoe tsy maintsy misy ora tsy maintsy midy amroamiforoalina ny session antsika nefa mbola alefa mankany amin'ny assemblée nationale angavy atsika senatera mba hijery an'izany eo amin'ny fomba fandaminana amin'ny fotoana ahoana zany zao no avansena am'izao fotoana zao manao ny asany mantenimera ndololaza izy a manao ny asa hoan'ny tanilazany ity zay de efa niteny foana hoe rehefa tonga ny fotoana ka manara-dalàna eritreritra fa sakana ho an'ity firenena ity ny fisiny sena hevitra afo zany fa arao fotsiny fa zay a de manao ny asanay zay a manatin'ny ara-dalàna ndre matofo loha fa koa tsy efa azoantoko ihany ve zany raha ny fanavana vilaniko le lefi mba azoantoka ny position gouvernement sy ny fitonana ndray an'le fanapa-kevitra farany fa irona am'le deuxième lecture anany zay ny tipitarina orinan'izay zany de anasaka raha ohatra etretiny fa hitako ihany moa le any zany hoe manao blocage ty ny velo ranony filoham-pirenena ahoana moa tsy anajanao ny tokony filoham-pirenena e zay ny andanyny vahoaka azy senatera tsy mandahany zany a rehefa miresaka zay o de tena zay ny tokony ho izy satria izy lasa eritreretina hoe teny fotsiny hoe zany filoa tami'izany fa tsy anatanteraka ratsy zany zay koa nefa nytantany ratsy zany fa ataovy anatin'ny davatra manara-dalàna e za tsy mietrehetra mihitsy hoe ny velo rano tompoko koa de ambonin'ny lalàna anatin'ny fanatanterahana azy atao anatin'la lalàna velona fa ovao ary aloha ny lalàna e ohatrany hoe le fond souverain ovao aloha la lalàna apetrao aloha la lalàna zay fotsiny eny e hoe nyfampiasanany volam-bahoaka io zany a i 200 milliards io a anaovantsika tete zany io anaovantsika an'izao manina ka ny tsy teneny zany fa de hoe io a io de amalina an'izay a hevitry ny filoham-pirenena tsy fanjakana mpanjakany ity e mialatsiny amiteny an'izany any amin'ny ohatra zany ianao tsy afaka manontany an'izany fa raha repoblikana mikirakira ny volam-bahoaka ny hetranao sy ny hetra sy trosa trosa atsika zay miditra ao na ny don ameny olona atsika tsy maintsy misy fampahafantarana avaoka zany ilana anio raha tsy zany e inona ry lanalora de finansa fa de tokony natao tany fotsiny zany izy de samyjery fotsiny tsika ina namboatra an'izao tsy fantany na volan'iza nanao an'io na inona tsyrehefa tsy mety zany tsy azo atao zany ahoana fahitanao hoe misy coupe budgetaire ataony fitondram-panjakana nefa matsinany tetika safolopirenena lamity ka inona le tetika asa filoam-pirenena zay le ilay izy e inona mety hiteny fotsiny hoe efa nyteny izy fanao buldin ataovy eo ry la budget adiniko anareo teo zao ohatra zany hoe alefa ny décentralisation namena vola sorabola tsara zany ny any amin'ny région de nitendry zareo efa nisy nyfakakevitra matoa zay nanao an'io ka ihany tompoko rehefa nakahevitra tany amin'ny commune sy tany amin'ny région ianao de dikan'izany a efa misoratra eo hoe anao a tetezana ny any zany tia ny vola ilaina anao an'izao ny any fa tsisy an'izay fa de hoe amena azy fotsiny any le vola fa hita eo ny ampiasana azy olonaolona za aloha de tsy nahita an'izany e nefa nytenenina ry amin'ny pose demotive efa nanontany zay satria de mifototra amin'ny resaka décentralisation fitondrany tena tsara zany tehaka an'izany senatera nefa manontany zany ianao eny ary manontany ohatra ny senatera miandraikitra ny any atsimandrefana
satria eto misy natiora avany hoe inona moa zany le asa efa vonona nandanianareo anay tany dia ho atao amin'ny vola atao any io apetraka any aloha le izy de vita io rehefa aveo tsy de ngama atoko na any amitokantrano fotsiny ary zany manahirana miela am'zany afa miparina miparina de hoe terisiko ty a de vita eo ny ampiasana azy vola fanjakana zasy natao an'zany nanao iparina angamy fanjakana raha nanao iparina izy de naharitsanao placement finance zany fa tsy eparina ny ataony fa souverain tsy eparina akory misy miteny an'izay matsy mety zay fomba amenona azy raha ohatra manambola mipetrapotsiny tsy ohatra zany de anao sotronona reo vola tsy miasa reo amin'ny fomba maro samihafa ahafahana manao tetika asa fa inona le tetika asa atao hoe any foana any miverina de mivaly teny de hoe aa hitanareo fa anaovana ny fanambona ataon'ny filoham-pirenena io tena tsara zany inona moa atao raha rehefa miteny ny filoham-pirenena a miamina ataoko izy ny lanin'ny vahoaka tsy fantahzany ny senatera na misy miteny aroa zay ve maiky fa izy kosa ny lanin'ny vahoakako fa hoe iza amboarina ary tamatavy iny le amboarina ny pôro ve ny amboarina sany ny arabe ve ny amboarina sany otranongezabe zany hoe tsisy an'zany le budget de hoana moa ny tsy tsonanay amandemana zany tsy ampy avelona mandeha zany a ny transparance ny sincérité ao anatin'nyle zavatra atao zay sy fitretanay zany hoe fitsinjovana aminay zany tsy azonay eritretina mihitsy hoe ary amin'ilay kosy ny vahoaka mahantry ianao no anabe ny vola andeha anamboaranao zavatra tsy eitraiky akory any am'le jery zao zay tao anao amenagement na terrain o naizake zany volo zany e tsy hitanao zany fa de le kitapo mille miliarany miaraka am'le fond souverain miaraka am'le vola alefany am'y région zay tsara ho avy lay mandeha miaraka am'le 700 milliards maherikely apetraka fiandry ao amin'ny ministère finance tsy fantatra hoe atao iny tsy fantatra hoe atao iny fomba mampanao any zany fa kely apahany kely roa isan-jato na telo isan-jato satria hitatsika ohatra hoe misy cylone misy zavatra nanairana de tsy aintsy mba misy vola kosa apahambola hoentin'ny fanjakana satria ohatra ny rehetrarehetra io hoe aloro zalahy prinao efa tsy fantatra so de sanatri marary any tokantrano zany fa ity efa ho any amin'ny sivy isan-jato maherikely lay volam-panjakana volam-bahoaka zany tsy fantatra hoe atao iny fa atao anatin'le kitapombonana fotsiny hoe io a de amalina ny verirano nataon'ny filoam-pirenena tsy na zay senatera ary tsy mahazo an'le izy ody any aminay zao tapitra ny session inona no lazain'le senatera tonga any aminy hoe inona akay zany laninareo tao le vola fa ny tetibola fa inona zany atao tamin'ny tontanana antsika ity aa zay tsy mahafantatra zay ohatrohatra zany andriamatofolo mikasika an'lele fizay any misy minisitra zay tao amin'ny facebook tao teny hoe lachete any sena nanatedrana le zavatra 23h40 tena lasytoko le sena satria tsy niaina tato izy fa tokony niainanay tato izy iny fanazavaiko teo nisy lerao tena miantso ao manokana mihitsy ny ministra hoe mba alefaso président le anainy tena anina marina fatara le izy fa mba alefaso hoe de nangataka nyfamoraponny senatera mihitsy aho hoe satria matezitra zay inona ty président mbola tsy naintory ty zay fa madimy taona zay teto a fa mainona atao tsy alefany zareo fa mainona zao ny aprosesiany aminao fananao iaby zay karaha lasyte zany a zay nefa tsy afaka manao hoe ny adiny ray 60 minutes ihany zay tsy afaka manao magi hoe ny adiny ray anay a 120 minutes tsy afaka zay de mandeha etrreto amin'ny enina misy lalàna mbola tonga na zay nytenako anareo iny lalàna momba ny violence sur les genre iny efa programme azo ny raha aveo a lajanone de tsatatra zay tany fa hoe ny antsony ny tany amin'ny ary anay fa tsy maintsy atao io de iny ray le izy lasyte ave zany tsy fantatro makakara ministre mteny ao maromaro raha mijery to anareo tonga tato ministre ny aménagement tonga tato ministre ny justice raha tsy teny afatsy zay fotsiny tonga tato ny banque centrale zany rehetra zany a laka misy alina mbola tsy programme zany laka misy alina mbola tsisy programme zany rehetrarehetra zany karaha zany ataon'le ministre hoe lasyte a tandremo fa niteny atao miverina rahafa mpitoana fanjakana ianao tandrema ny teny atao io na tsy mitovy ary nyfirena politika satria mpitondra ianao administrativany atao de rasiny gouvernement zay izy any ho avy ray mandeha tsy bloqué ny firenentsika tsy maintsy manana loi de finance tsika mpame janvier zany ny ataon'ny mpanao lalàna satria amoaka par ordonnance fa zao fotsiko mbola tsy misy teto amin'ny tany sy ny firenena zany tsy tany miady isika
sanatri hoe tanatin'ny fikarakarana an'igny a dia tondra drano be sanatria marina fa izy avatsika ny aran'izany a misy anana fohy fa zany tsy tokony anelingelo fa dikan'izany misy instabilité zany eto mifirenena matoa fefafanomanina any zany fa zay amiko manokana mety amindrareo mety tsy manahirana anzareo zany fa amiko manokana ozy a hoe inona reny zatra mitraka eto amity firenena ity no anao parvoado zany satria mifandraisan'ny olona zany moa de ohatrany hoe passage en force hoe rehefa tsy fanarakevitra zay ny tompoteny farany zay nolazaiko hoe tsisy cas de conscience hoe manao blocage satria efa misy issue efa nomaniny mpanao lalàna hoe rehefa tsy mifakazo mparlementaira sy rotota na mparlementaira sy gouvernement dia tsy maintsy mamoaka parvoado anazy jo tena voaro lalàna zany fa eo amin'ilay tableau iainatsika c'est trop politisé aloha tenako ny tena fa nainina veny nanao hoe aloha rehefa roa andro farany a alefany daholo lalàna rehetrarehetra fa nainina veny nanao hoe amin'ny enina riva vao naverina teto asa de rehefa aveo tonga amin'ny tenanareo teo hoe tena mauvaise foi andreo siny anina io a aloha samy tsarainy atao hoe zay makasitraka makatela anareo toko za aloha ary fa valiko e hoe nanahoana moa zany le resaka satria raha namoaka ny didi ny décision le izy a ny acc tamin'ireny le taorinan'le hoe namena pouvoir de légiférer a ny filoampirenena dia namoaka ny didi ny acc satria décision hoe ie amena azy zany lay izy a fa ny ekeniny sena fa dia tsy maintsy alefa ratifiena amin'n'io deuxième session 2019 zany koa zany anisan'ny endrasana zay ny adiny teo zao fotoan'izao zany a de tsy nisy na anankiray ary a reo le loi le parvoi d'ordonnance ny raisin'ny filoampirenena zay talatin'ny ara-dalàna zay lalàna azo ny raisina dinareo tsara raha misy avatra tsy azo ny raisina de ny lavin'ny acc ohatrany hoe tamin'ny anao referendum izy de hoe a tsy mety zany fa tsy azo atao anatin'ilay fahefahana menanao io de mijanona teny moa ny referendum na efa nitsihetsika ary ny seni izanynao ny fitafazavatra tsy ara-dalàna lay izy asoriko iny fa ozy a hoe tsy nisy na de ray ary zany a tanatin'ireo lalàna ny raisina tamin'ny fepotona igny a ka tonga taty nefa zay eo le manahirana eo izy ary manara-dalàna izy zany tsy manara-dalàna e aiza zany zao tsy mana tokony tsy manan-kery ve zany reny lalàna ny raisina reny satria tsy mety tany ratifiena teto amin'ny anana koa any ny tena fanontaniana lehibe eto amin'ny firenentsika koa am'izao fotoana zao satria tsy ny senana ny assemblée nationale fa hoe rehefa tafatsangana ny assemblée nationale de amin'ny deuxième session parlementaire le session ordinaire dia tsy maintsy fa tsy hoe tokony tsy maintsy alefa ho ratifieniny parlement rotota ireo lalàna zay nyraisina tamin'ireny fotoana reny anisan'ny endrasanay zany mandra-patonga malta mrobofoloalina fa tsy nisy na anankiray tsara ny manisa zay de amin'izao fotoana zao de mety antano zay ny any amin'ny acc na any fopenena na amin'ny gouvernement ivoromo mbropermanant zany hoe aizy zany satria zay a de mametraka foana aloha tsy mafanjakana tandalàna ary ny fanjakana tandalàna de ny lehibe ny mame ohatra zay mianakavy satria za koa mampitatina firenena de miezaka fa manaja n'izany lalàna zany fa lasa izy ary zany no manara-dalàna de izy ny tsy anara-dalàna eto tonga amin'ny aiaintsika zay président hoe efa ndray décision farany fiterenena hoe maika amin'nyrahapirenena fa ekenay ty lalàna tendepilopanjakana zay nlanina assemblée nationale azo ataona zany fa misy lalàna azo milovana zany misy lalana ara-dalàna maka fo parvoi d'ordonnance izy en conseil de ministre tsy zany zany manara-dalàna zany azo ny atao zany ary azo ny atao mandray ny amendement hoe rehefa mba dinihanay kosa ohatrany mba misy azo raisina ihany zany zay zao mba sapiarkely di teo za mo tsy tairesabola ohatra hoe ny présidansa niakatra nefa zay ny anaiky mihitsy hoe mba politique d'austérité na ena fa mba misy farafakeliny jerenay nefa ny sasany a niakatra dimampolo isanjato amboniny nyanay ny anysorona dimy amin'ny fitopolo isanjato de mba taitra ihany zaika hoe le lazainy hoe politique d'austérité moa tsy miresaka investissement koa reha fa ny fikarakaranyeo anatiny eo hoe manina ny ary mibotsina be de ny ato a tena ataonao fahirano araka ny fitetezitra moa premisy rehefa miteny an'izay fahirano zay hoe de zay misy dea io a temporaire io fa zay moa de taitraka eto kilalao ve zany izy ty e commentaire iny temporaire io fa indray moa de tokony
hoe fa lazaina zany ny ao amin'ny fitondra fanjakana anao faran'izy aingana ny fametrahana ny région milalan'ny fifidianana. Inona zany tokony fifidianana mandeha amin'ny ataony raha ny voalohany indrindra dia fifidianana ny chef de région lehibean'ny faritany, satria mbola zay ny anatin'ny constitution antsika sy le conseil régionaux tsy misy an'izany le budget ao io fa budget naovana sénatorial anticipé zay tsy ara-dalàna ihany zay tsy voalazako teo zay hoe aiza ary zany le recommandation justifie ny ACC nanekeny an'le hoe na tsy ara-dalàna ary nanekeny an'le hoe oveny hoe io ny mandalo kely nareo koa sarotiny loatra fa zavatra passage fotsiny io fa tokony ianao fifidianana fitondram-panjakana tsy maika zany le izy zadiniko tamin'ny namako eto politika tamin'ny avina voaka ny ACC tamin'ny mois de mai 2018 miteny tamin'ny filoham-pirenena hoe mba ho fandaminana ny re raha vao ny gouvernement tsy voatery ane tamin'izany ny président ravana izy fa raha zay zany ny fandaminana zay tsy ara-dalàna satria ny ACC tsy afaka manery ny filoham-pirenena andrava gouvernement zany tsy ao anatin'ny fa ny any zany fa di raha noetiny amin'le hoe pouvoir de régulateur de nataona lasa miverina kely am'izay izao ty soratany eto hoe aleo fahasoangany ary le izy fa ty zavatra anao ty ny hoe tsy de ara-dalàna loatra e raha mamaky an'izy ianao heritaona manitra amin'ny heritaona zany tsisy resaka zava de mijano anatin'ny tsy ara-dalàna tsy fantatro zany ve ny ina mola terymanjalahy te hoe maninona ny manao lasy te zay ma tsy miteniko aminareo hoe mba makany aminareo le tsika samin'olo pirenety mihitsy hoe ory zareo a sere taovy sere taovy sere raha ty zalahy